Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata, 27 mey 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 28 mey 2025 amin'ny enina ora maraina. Hahazo vahana hatrany ny alon-drano avy atsimo atsinanana ny any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy. Hahery araka izany ny ranomasina. Tombanana ho roa faingo dimy metatra ka hatramin'ny telo metatra ny haavon'ny onja ny eo anelanelan'i Sainte Marie sy Antalaha ary hahatratra telo faingo dimy hatramin'ny efatra metatra kosa ny eo anelanelan'i Antalaha sy ny tanjona Bobaomby anio 26 mey hatramin'ny talata 27 mey vao maraina. Manjifa fampitandremana miloko mena ireo morontsiraka rehetra voakasika izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka hatrany ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka miatoato, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra isan'ny rano avy atsimo. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra isan'ny avy atsimo atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana malefaka miatoato, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Farafangana. Hiovaova ny eo anelanelan'i Mahanoro sy Farafangana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra noho ny alo-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Toliara. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny rivotra ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa amin'ny fiafaran'ny fe-potoana ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy manodidina ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, ho maina amin'ny ankapobeny. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa manakaiky ny tanjon'i Bobaomby ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy aotra faingo efatra hatramin'ny aotra faingo valo metatra.